Faliana indray no entiko miarabanao amin'izao takariva izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Tsy andefitra mihitsy ny mpitandro filaminana ary andrainy andraiky ny avy hatrany raha sanatria misy ny korotana vokatry ny fihetsiketsehana izay kasain'ny mpanohitra atao rahampitso hoy ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera-mpianjakana miadidiny zandarmarie-pirenena Norbert Rakotomalala. Ny tombotsoa-pirenena sy ny tombotsoan'ny tsirairay isam-batan'olona no tokony hokatsahana voalohany hoy ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera-mpanjakana miadidiny zandarmarie-pirenena, fa tsy ny tombotsoa politikan'olombitsy. Izay no nambaran'ny jeneraly Ravalomanana raha nanontaniany ny mpanao gazety izy mahakasiky ny hetsiky ny mpanohitra izay kasain'izy ireo atao rahampitso. Efa misy sady hoy izy ny fanangonana olona omena vola 10,000 ariary. Noho izany dia tsy maintsy andrainy andraiky ny mpitandro ny filaminana raha vao misy ny korotana. Fandrimpalemana sy filaminana no ataonay. Za mba maniry dia maniry mihitsy rahampitso raha misy an'izay hetsika atao zay mba tsy hisy ny fandikan-dalàna fanakorotana ny fiainan'ny olona. Mitaraina angely olona le eo Analakely ireo hoe tsy afaka mivarotra izahay vao korotana ny fiainanay dia zay manazava aminazy tsy avo aminay io. Fa efa tenenina hoe tsisy fanaovana fihetsiketsehana eto le olona mbola miteny tsy maintsy makeo zay. Dia zay koa miteny tsy maintsy mandray andraikitra zay tsy avo aminay zany le izy. Rahampitso zao dia ho tsapaikikeo indray. Avela andeha ny tomobila, avela hiasa ny olona fa ny mpitandro filaminana dia akaikeo. Ka raha vao misy mihetsika kely dia miala tsiny sady rehefa tsy avo aminay ny avian'izay fa avo amin'ny zareo indray ny avian'izay. Ary andray andraikitra zao engany mba tsy ny akoho madinika intsony no azo fa ny gros poisson amin'izay no azo. Rehefa misy zavatra tsy mety miseo rahampitso. Raha hisy zavatra tsy mety miseo rahampitso. Ka le fisamborana ange tsy atao fahatany fa rakaraky ny zavatra miseho. Raisiko ohatra fotsiny zao raha ny ainana tamin'izay moa nahatonga anareo miteny hoe za général bomba fa tena nisy bomba tamin'ny teteza mihitsy. Nisy olona maty teny Ambohibao mitondra an'le bomba zay nentiny sy tao apoka teo amin'ny Bianco. Tena nisy zany. Nisy olona mipoa bomba nataony teo Analakely, teo Ambondrona. Fa miankina amin'ny zavatra atao ihany le raha le mpitarika fa raha vao mandeha miankina hoe ireny nanao an'izy, ireny nanao an'izao dia tsy maintsy mandray andraikitra any amin'izy ange. Fa raha ohatra moa le olona no viverina eny hoe za ihany nanao an'io no fitiavan-tanindrazana dia izy ihany zany le petit poisson ihany zany mandeha makany nanao lerika zany zany fa miankina an'ilay izy io. Hatreto zany dia afaka hiasa malalaka ireo mpivarotra sy misokatra ihany koa ireo magazay tsy anarakely rahampitso, na izany aza dia hipetraka tsy lavitra eny an-toerana ny mpitandro ny filaminana. Tokony hajaina ny fenitra demokratika sy ny voalazan'ny lalam-pandrenana hoy ny loholon'ny Madagasikara Ramanambitana Richard. Miantso ny rehetra amin'ny firaisan-kina ary todika amin'ny asa fampandrosoana ny firenena ny tenany. Tady Baovao. Miantso fitoniana ary firaisan-kina ny rehetra hitodika amin'ny asa fampandrosoana ny loholon'ny Madagasikara Ramanambitana Richard. Nampatsiahy ity senatera ity fa voafidim-bahoaka tamin'ny fomba demokratika ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary 5 taona no fempitoana isandy. Tokony hajaina ho izy ny fenitra demokratika sy ny voalaza ny lalam-panorenana. Izay mazava ho azy zany fa ny toe-javatra misy amin'izao fotoana izao izay efa tena ataontsika hoe eken'izao tontolo izao ny fampandrosoana marina eto Madagasikara izay ataontsika hoe velorano nataony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fony izy mbola nilatsaka tao anatin'izany fifidianana filoham-pirenena zany dia nametraka izy amin'izany hoe fanatanterahana an'izany velorano 13 amintsika vahoaka malagasy. Lany tamin'ny fomba ara-demokratika izy nahazo ny salanisa 950 faingo 920 isan-jato midika izany fa lanim-bahoaka ny filoha Andry Rajoelina. Izany indrindra no tokony fampidezantsika amin'ny fametrahana ny fanajahana ny ataontsika hoe tany tandalana, tany mandalina ny demokrasia eto Madagasikara zany, indrindra ny kolotsaina demokratika tokony mipetraka foana zany ny amin'ny hoe fahaizana manaja an'ilay faim-potoana izay nomen'ny vahoaka ny 5 taona zany izay tena hoe hitondrany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Ny tany sy ny firenena vao 2 taona zay lasa mbola misy zany ny 3 taona. Zany zavatra zany tokony apetraka foana hoe misy ny ataontsika hoe fenitra arahana eto amin'ny tany sy ny firenena izay voalaza ny lalam-panorenana ihany koa dia indrindra io resaka fanajana ny fempitoana na mandat ny filoham-pirenena
ny toe-tsaina zay mitondra antsika makany amin'ny fiverenana indray zany dia azo lazaina hoe tokony toeritsika rehetrarehetra, tokony miara-miraisaintsika, tokony fandray-tanana ary tokony mieritreritra mihitsy mihevitra ny tombontsoa amboniny iraisana zany dia tombontsoa amboniny ty firenentsika ity. Efa manomboka hitantaratra ny tsirom-panantenana amin'ny fandrosoana ary tsy azo ekena ary tsy mahasoa ny firenena ho hiatrandra manambitana Richard ny fidirana amin'ny krizy politika sy sosialy vaovao. Isaky ny distrika 700 misy eto Madagasikara dia efa ahitana an'ireo foto-drafitrasa amin'ny fanatanterahana ny velorano ny filoham-pirenena io ary hita taratra zany fa efa manana tsirom-panantenana ny vahoaka malagasy amin'izany hoe tena fiatrehana ny fampandrosoana marina ny ity Madagasikara ity zany ka dia fanentanana zany no ataonay rehefa mba hita kosa amin'izao fotoana izao ny ataontsika hoe tara-pahazavana ho amin'ny fampandrosoana marina eto Madagasikara zay hoentin'ny filoha Andry Rajoelina aoka re olona mba tsy hosotomintsika midina indray ity firenentsika ity, ny fidirantsika ao anatin'ny krizy vaovao, ao anatin'ny krizy ara-tsosialy sy ara-politika dia hitarika atsika malagasy, hitarika atsika eto Madagasikara makany amin'ny fahantrana indray ary mitarika atsika makany amin'ny ataontsika hoe tena tsy fampandrosoana mihitsy eto Madagasikara. Nambarany loholona raha manambitana Richard fa zavatra rehetra dia tokony afaka hifampijiniana amin'ny fomba manaraka ny sata republikana ary misy ny fomba fijery mifanohitra dia manana soatoavina ny fifanajana sy fihavanana isika malagasy hoy izy ary tokony hajaina hatrany izany ho tombontsoa ambony ny firenena. Ny ariva teo no namoaka fanapahan-kevitra ireo tompon'andraikitry ny filaminana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra mikasika ny fangatahan'ny solombavam-bahoaka TIM ampiasan'ny tanin'ny Magro Tanjombato hanao tontosana tatitra amin'ny vahoaka Rampitso ary ao avy hatrany ny andindininy. Fandavana ny teny soa mandrakizay zany dia nametraka fangatahana indray zany ireo député TIM iry Tanjombato iry amin'ny Magro Tanjombato fa satria nanaraka ny fepetra rehetra tadiavin'ny takiany lalàna zany ny fangatahana zany hoe tao anatin'ny 7 ora sy ny autorisation d'occuper tamin'ny tompony toerana zany dia ny groupe Tico. Rehefa ny fandinika teto amin'ny OMC REG élargi zany satria ny chef district moa zany zay tompony toerana eto akaikitsika eto dia nanapa-kevitra fa amin'ny anaran'ny demokrasia zany izay ataontsika hoe demokrasia dia midika ihany koa hoe fiainona vitsy anisa amin'ny alalan'ny atao hoe fanajana ny tany tandalana ny état de droit sy amin'ny alalan'ny hoe fanajana ny liberté d'opinion d'expression zany dia nanapa-kevitra fa omenanjareo zany ny alalana nampiasa ny Magro ho an'ny Rampitso nefa dia eto zay dia mampitandrina ihany satria raha tamin'ny fahaeniny volana février dia nomena lalana izy ireo hanao excursion nefa dia incitation à la haine, fanonganam-panjakana, fanaratsiana olona mizavanisy teny ka ny amin'ny Rampitso zany dia tatitra no atao dia tatitra arak'izay tatitra zay le izy fa tsy tokony hisy mihitsy zany ny incitation à la haine sy ny fanonganam-panjakana sy ny fanaratsiana isan-karazany. Zay zany no fepetra ny raisina. Misy moa ny filazana tany amin'ny amanjery hoe nomen'ny tompony ny zareo zany ny firiasoa mandrakizay ny antso ny tompony izy io dia nilaza hoe lefaso email kely zany autorisation zany dia nilaza izy fa tsisy an'izany
dikan'izay zany soa mandrakizay tsisy autorisation d'occuper tsisy autorisation manifester dia tsy any zany no misy ny tatitra ao ataony zareo rapitsy fa eny amin'ny magro Tanjombato. Zay zany no azo lazaina androany. Zany hoe iny foana zay manao tatitra sa hoe mandrakizay iny foana ohatra hoe voalazany lalàna ny dia indray mandeha any zareo manao tatitra io zany dia tsara apetraka koa farantena izy zany ny OMC tsy lié amin'ny autorisation d'occuper mety manome izy autorisation d'occuper fa afaka mandako ny OMC ka ny maly zany dia ny rapitso ihany fa tsy hoe isan-kerinandro isaka sabotsy dia anao tatitra foana tsy izay le izy fa ny rapitso ihany io ny manarak'izay zany dia tsisy tsony ny tatitra ataon'izy ireo. Io zany dia tamin'izareo tonga andiona tamiko zany dia nolazaiko hoe nareo zany lazanao tatitra nefa fanambarana ofisialy nataonareo tamin'ny alanany Pasteur Edouard dia hoe le tatitra saika ho ataonareo efa mivadika ho tolom-bahoaka ka inona indray mbola ametrahanareo autorisation. Niezaka nanazava moa izy ireo hoe tsy ny fanarahany ny fanambarany iny ary efa niezaka ny récupérer an'iny zareo taty aoriana. Zay zany no anisan'ny azo nanomezana anazy hoe manao an'le tatitra rapitso. Fa ny aty amin'ny centre ville zany dia manao ny fiainana andavanandro. Tsy isy zany ny fanapahan-dalana, tsy namoaka arrêté zany zay mamoaka ny manakan-dalana, tsy voaelingelina zany aloha ny fivezivezena rapitso. Nefa na izany araka ny tenin'ny lehibe an'ny MO teo dia isy ihany ny fepetra horaisina zany momba fitandrona filaminana aty amin'ny ville. Dia etsika ambolim-bahoaka io tafiditra tanteraka anatin'ny police de grand rassemblement de personnes, police administrative zay asan'ny gendarmerie na ny mpitandrona filaminana amin'ny ankapobeny, asa amindavanandro zany io fanazanana zany ho fisorohana zay mety fanararotana na fikorontana mety hitranga satria raha tsika mafantatry ihany ny kabary ombenimbeny ataon'ireo mpitarika etsika reo fa be dia be ny fanentanana any ambadika any ary ny tsy liantsofina ihany koa maro ihany koa dia tsy maintsy mandray fepetra foana zay fanakana mandeha makeny aloha tsy hoisy zay moa zany mazava satria nazona rana izy fanazanana zany tsy maintsy mandefa mpitandro filaminana eny amin'ny manodidina zay sa ho misy fioram-pefy mba ho fisorohana ny mety fioram-pefy zany dia tsy maintsy misy dispositif apetraka ny ato anatin'ny moreky eny akaikeny dia eny amin'ny centre ville koa mazava ho azy satria tsika raha nahita ohatra tany amin'ny fatrotoliarany amin'ny tany amin'ny université misy fitakina nefa any amin'ny ville misy manararoatra dia any amin'ny centre ville koa zany mazava ho azy fa tsy maintsy misy dispositif apetraka ny moreky maramanga. Araky ny nambaran'ny Pasteur Tsarame Edouard, filoha lefitry ny rodobean'ny mpanohitra ho an'ny démocratie eto Madagasikara na ny RMDM dia tatitra ataon'ireo parlementaire no totosaina rahampitso eny amin'ny magro Tanjombato fa tsy fanonganam-panjakana akory. Tato-baovao avy hatrany. Tatitra ataon'ireo parlementaire no totosaina rahampitso eny amin'ny magro Tanjombato ary sy tokony adika ho fanonganam-panjakana hoy Pasteur Tsarame Edouard, filoha lefitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny démocratie eto Madagasikara na ny RMDM. Toerana an'olon-tokana eny amin'ny magro Tanjombato ary tsisy tokony antony anakana ny fitondrana ny famirim-bahoaka tanterana rahampitso enina marsa eny Tanjombato izay. Sady manao zay faran'izay atezitr'olona ary raha hitrotra ny olona amin'izay fahatezerana izay dia tompony antoko tanteraka ny fitondram-panjakana satria zay rehetra lazainy dia tsy tanterana. Nangatana 13 mai so mandrakizay no meny, natanterana so mandrakizay izy indray no manaka dikan'izay filambaniny
ny ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra atao eto amin'ity firenena ity. Koa izahay dia miteny fa tsy hanareo rery ty fitondra firenena ity. Antsika rehetra ity samy manana zo iteny eto tsika, samy manana zo anatanteraka ny demokrasia eto tsika. Ka velao ny olona ny eo ny heviny, velao ny olona anao tatitra fa aza sakanana amin'ny fomba rehetra ohatrany eo fa tsy mahasoa an'ity firenentsika ty ny zavatra tahaka izany. Ny olona tatitra ny atao fa mahinona moa no avadikinareo fa fanonganam-panjakana ny tatitra. Nga nareo tsy mahay mandika teny ka ny dika ny tatitra zany aminareo dia fanonganam-panjakana. Aoka re mba hifanaja isika amin'ny teny atao fa tsy zay rehetrarehetrarehetinareo dia ho marina ary tsy zay rehetra lazainareo dia haken'olona fa mba aza manao toetra ohatran'izany fa tsy mety amintsika zavatra ohatran'izany. Ny tatitry ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny momba ny fitantanana an-draharaha-mpanjakana no entin'ireo solombavambahoaka mandritry ny hetsika rahampitso hiatrany Pasteur Tsahame Edouard. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany ho fankalazana ny 8 mars 2024 tontosandroany ny fanompoam-pivavahana iraisam-pinoana ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra sy fangataham-pitahiana ho an'ny vehivavy sy ny firenena. Tambanjotra Jiola mpandromba fiara eny amin'ny lalam-pirenena no saron'ny zandary tao amin'ny kompania Mandoto. Nanainga ho an'ny Iraka androany maraina ny Papa François. Tosa androany maraina tao amin'ny chapelle militaire Ampahibey sy ny fanompoam-pivavahana iraisam-pinoana ho fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra sy fangataham-pitahiana ho an'ny vehivavy sy ny firenena ao anatin'ny fankalazana ny 8 mars 2024 izay notarian'ireo ray aman-dreny am-panahy eo anivo ny filoha Alinda sy ny filaminam-bahoaka ary notrony ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Miala Rajoelina. Vehivavy mizaka tena sy miaron-doha anatin'ny tontolo iainana mirindra ho fampandrosoana lovain-jafy no loha hevitra navohitra tamin'izany. Tambazotra Jiola iray izay mpandromba fiara eo amin'ny lalam-pirenena no saron'ny zandary tao amin'ny kompania Mandoto. Araka ny fampitam-baovao dia teo amin'ny Vokotany Ambatotsipi na commune Tanambao-Ambary distriktany Mandoto amin'ny lalam-pirenena fa 430 inch no nanatontosany izy ireo ny fandrombana camion iray ny 3 mars teo tokony tamin'ny 1.10 ralina. Lasany izy ireo tamin'izany ny bidon 3 misy petrola 4 litatra avy sy bidon 7 misy menaka 20 litatra avy. Tratra teo ampitanterana ny entana halatra ny roalahy raha efa voafina anaty fatson-drano lehibe kosa ny bidon sasany. Nanomboka teo ny fikaroana nanondro naman-drolahy izay naka fiara akana entana ireo mpangalatra ka dia niraisi-potsiny reto farany. Napetraka ihany koa ny velam-pandrika isamborana n'ireo mpandray entana ka dia tratra tamin'izany ihany koa izy ireo tafaverina amin'ny tompony soamatsara ireo entana halatra. Nananga ho an'ny Iraka androany maraina ny Papa François voalohany teo amin'ny tantarany nisy an'izany fitsidiana tombanana fa sarotra ary misy risika ny fitsidiana ataony Papa François any Iraka mandritra ny 3 andro. Nangataka ny kristiana rehetra hitondram-bavaka manokana ny dia ny ity ray aman-dreny am-panahy ity ny ao Vatican. Firenena potika ny ady sy ny eritreritra noho ny asa fampiroroana tokoa Iraka ka dia manahirana na dia ny tsidikany aza. Mitohy hatrany ny fiarah-miasan'i Madagasikara sy Frantsa eo amin'ny lafin'ny fametrahana fandriampahalemana maharitra. Manoloana izay dia notoloran'ny firenena Frantsay fitaovana ny zandarmeri-pirenena. Norbert Rakotomalala. Manga ny lanitra eo amin'ny fiarah-miasan'i Madagasikara sy Frantsa eo amin'ny lafin'ny fampitaovana ny mpitandro ny filaminana. Nahazo fitaovana maro avy amin'ny firenena frantsay ny zandarmeri-pirenena malagasy. Fitaovana informatika izay ahitana unité centrale misy 430 miampy kojakoja manaraka azy toy ny écran misy 430, clavier 520 ary souris 770. Iarovany zandary tena ihany koa eo ampanantanterahany asany dia nahazo gilet pare-balles miisa 50 miampy fanamiana zandary maromaro ny zandarmeri-pirenena. Comme vous l'avez vu sur ce qui vous a été présenté, il y a des équipements de protection individuelle qui pourront servir aux opérations des gendarmes, mais également des équipements qui permettent de mener des actions de police judiciaire qui naturellement font partie des missions de la gendarmerie nationale malgache. Nandray ireto fitaovana ireto ny général Ravalomanana Risara, commande ny gendarmerie-pirenena.
tsy zao ihany io fa nisy tamin'ny herinandro teo raha ny faraparana ny tenenina mbola misy an'ity dia afaka kelikely koa zany efa tonga ao la réunion misy conteneur maromaro mitondra fitaovana ho an'ny gendarmerie pirenena malagasy. Zany dia manamarika fa mitoizitrany ny fifandraisana eo amin'ny gendarmerie pirenena malagasy sy ny gendarmerie frantsay. Ny gendarmerie malagasy zany dia avy amin'ny gendarmerie frantsay no nanaovana azy, ny gendarmerie maneran-tany io zany. Ka fisiny ny fitohizana fiaraha-miasa ohatr'izao dia manamarika fa mbola misy ihany zany na inona lazaina fahatokisana ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny gendarmerie pirenena malagasy. Gendarmerie pirenena malagasy ny asa ataony dia fantatritsika fa fitandrona ny fandriam-pahalemana sy filaminana, fampiarana ny tany-tandalana mba hiarovana ny androm-panjakana ny ain'ny vahoaka sy ny fananany. Zay no antoka isin'ny fandrosoana eto Madagasikara, zay no antoka isin'ny fampandrosoana ny firenena. I marain'io no nitanterahana tetsy amin'ny Tobra Tsimandrava ny lanonana fanolorana izany fitaovana izany. Nandray ary nankahery ny commande ny faritra ny fiarovana sy ny fandriampahalemana na ny zone de défense et de sécurité amin'ireo asa iandraikentan'izy ireo ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrina Richard Omaly. Nanamafy tamin'ireo commande ny faritry ny fiarovana sy ny fandriampahalemana na ny zone de défense et de sécurité ny andraikitra sanin'izy ireo ary nanome toromarika amin'ny fanatanterahana atsakany sy andavany ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrina Richard nandritra ity fionan'ity. Ny commande ny faritry ny fiarovana sy ny fandriampahalemana no misahana ny lafin'ny fandriampahalemana ao amin'ny faritra iadiziny. Izy ireo no mandray an-tanana ny fibaikoana sy ny fandrindrany ireo hetsika fampandriana fahalemana ao amin'ny faritra Iasany sady misolo tena ny etamajoro tafika ihany koa. Midadasika loatra ny faritany miaramila teo aloha any ka manano sarotra ny fibaikoana sy ny fanaparitahana ireo miaramila mitahiraka. Antony izay anisan'ny tondrana ny famaritana ny faritry ny fiarovana sy ny fandriampahalemana hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena. Ny faritry ny fiarovana sy ny fandriampahalemana na ny zone de défense et de sécurité dia rafitra vaovao napetraka amin'izao fanavoazan-drafitra izao ka manafoana ny faritany miaramila teo aloha. Misy 10 izy ireo dia ny ZDS Ankarana Avaratra, ZDS Ankarafantsika Avaratra Andrefana, ZDS Tsirbina Andrefana, ZDS Tsiafajavona Afovoany Andrefana Itasy, ZDS Ikopa Afovoany, ZDS Pangalana Tsinanana, ZDS Andringitra Afovoany Avaratra Fianarantsoa, ZDS Matitanana Atsimo Atsinanana, ZDS Fierenana Atsimo Andrefana ary ZDS Mandrare Atsimo. Olona miisa 4 no tokony sitraka ilay tetikasa Kaltsinjo izay karakarainy ny fitondram-panjakana eto Antananarivo. Ny santarana izay tetikasa sosialy izay araka izany ny teny amin'ny fokotany Ambotrakely. Niarany salata amin'ny fanatotosana izany hetsika izany ny ministeran'ny mponina sy ny fondation POA eo amin'ny sariny Mamra Soanevo. Mahatratra 4 nisan'ireo olona avy amboribory-tany eny eto Antananarivo tokony sitraka ilay tetikasa sosialy Kaltsinjo izay totsain'ny fitondram-panjakana malagasy. Nosantarina tetsy amin'ny hitrany-pokon'olona Ambotrakely izany tetikasa sosialy izany ary niara-nisalahy amin'ny fikarakarana azy ny ministeran'ny mponina sy ny fondation BOA. Tena marina izay satria resitsika ohatra manokana foana ny anatsimo. Io zany gouvernemental fa mipetraka izay niarantsika nahita vetivety teo mikasika an'ilay caravane du sud nanampy an'ireo mponina tany atsimo miezaka am'fanampinan'ireo sahirana ny ministeran'ny mponina ary tsy anavana na aty andrenivohitra zany na any amin'ny ambanivohitra dia mitovy daholo ary mponina daholo mendrika rariny isitraka fanampiana ara-sosialy zany. Tsapa fa tena manala fahasaranana ny malagasy tokoa ny hetsika fiahiana ara-sosialy toy ny Kaltsinjo. Mitsiny fa tena manampy ireo sahirana ara-pivelomana zany ny nanasiana reto point Kaltsinjo reto misy eo amin'ny valo eo ny eto amin'ny tana 3 no misy an'izay sitany Kaltsinjo. Mbola maharaka foana tamin'izao Kaltsinjo. Mbola maharaka tsara foana ny menu dia ireny efa hitantsika ireny atsoatsy mino fa isolo io menu io satria araka ny fampiresana hoe
eo amin'ny ray volana 2 volana eo dia misolo le menu fa faly daholo ny olona izay misitraka an'izy io. Mitondra ny anjara biriky ny fondation BOA amin'ny hetsika ara-tsosialy toy izao amin'ny alalan'ny fanampiana paka ahitana paty sy sardine ray isan'olona. Aritra 3 volana ity tetikasa Kalitsindro ity eto Antananarivo izay ho tsinjarana amin'ny toerana miisa 4. Araky ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro dia niditra an-tanety androany tao avaratry mainty rano ny ivon'ilay andro rasy. Nikisaka aingana izy tato anatin'ny 9 ora farany ka mahafaka 20 kilometatra isan'ora. Dépression tropicale hatrany ny heriny ka 510 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy. Izay arahana tafiotra 570 kilometatra isan'ora manakaiky ny fohibeny. Mitoy ny orambe Anomelaka sy Menabe izay niditra tany Bongolava ny tolakandro. Manakery hatrany ny filazana loza manambana ho an'ny distrikan'ny Besalampy, Maintrano ary Antsalova. Ny mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny Morondava sy Analalava kosa dia entanina mba tsy handriky satria hikorotana ny toetry ny andro. Nahita mpahombiazana ny paikady fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany tamin'ny alalan'ny andiany voalohany tamin'ny tsenabean'ny fizahantany izay karakarain'ny ministeran'ny fitaterana ny fizahantany sy ny famantarana ny toetry ny andro sy ny birao nasionaly misahana ny fizahantany ONTM. Ho fanarenana miandalana izay sehatra izay ny fizahantany izay sy ho fanampiana ireo mpisehatra ao anatiny dia iroso amin'ny andiany faharoa amin'ny ity hetsika ity indray ireo mpikarakara. Mpitsidika 5,000 no andrasana ho avy amin'izany ny 10 hatramin'ny 12 martsa ho avy izao. Toy ny tamin'ny taondasa ihany fa nisy fanatsarana sy fampivelarana kely noho ny fangatahany bisitraka sy ny fangatahana koa indrindra ireo mpandraharaha ao amin'ny sehatry ny fizahantany. Raha tamin'ny heritaona raika amin'ny 30 ny mpandray anjara dia tamin'ity taon'ity dia raika amin'ny 70 ny mpandray anjara dia misy koa ireo office régionaux 5 andray anjara ihany koa amprety amintsika eo ny arena ara-pizahantany ara-kultoraly andreo toeranareo andray anjara amin'ny tsenabe io dia ohatra Fianarantsoa, Sainte Marie, Alaotra Mangoro, Toamasina sy Alosy. Dia nisy koa ny ireo vondrony mpandraharaha anankiray izy no anao ny fampirantiana eo dia ny groupement des hôteliers de Full Point. Ny zava-baovao ao dia ankoatra ny efa hitantsika tamin'ny heritaona moa zany hoe fampiroboroboana, fampirantiana ny vokatra ara-pizahantany tokony hojifain'ny malagasy, io tsy malagasy fotsiny ihany fa ireo ataontsika hoe résident izay miara-miaina amintsika eto dia nisy vokatra vaovao zany namboarina miaraka tamin'ny mpandraharaha ohatra hoe ny tourisme de bien-être dia ho aseho antsika eo zany ny vokatra ara-pizahantany miaraka amin'ny VTP. Sehatra afaka mitondra fampandrosoana ny sehatry ny asa tanana. Mila tao matianina nefa izany. Fanadiadiana Jemi Maradanel sy Mamra Samuely. Afaka tao fidiram-bola azo antoka sy sehatra famoronana asa ny sehatry ny asa tanana. Mbola misedra olana maro anefa ity sehatra ity amin'izao. Ahafahana manampy ireo mpietsehatra eo amin'izay resaka ny asa tanana izay, sady ihany koa ahafahana mamany olan'ireo mpanao asa tanana na ny eo amin'ny fitadiavana ny akora fototra na ny fitadiavana lalam-barotra dia ny sokatra ny tambajotra digital. Ahafahan'ireo mpietsehatra rehetra eo amin'ny tontolon'ny asa tanana mifanerasera, manomboka amin'ny mpamorona, ny mpamokatra, ny mpitatitra na hatrany amin'ny fandranana
tsy inona izany fa ny tambazotra ho an'ny mpanao asa tanana malagasy na ny arenatsika.com. Zava-dehibe amin'ny arenatsika.com izy io moa zany tetikasa miarahany ministeran'ny industrie varotra sy ny asa tanana sy ny fikambanana arenatsika miarahana ihany koa tamin'ny mpiara-miombonantoka rehetra tao amin'ny ONUD ny tetikasa fanainga sy ny tedralisy izy io dia natao ny arenatsika.com mitambazotra digital io natao izy io mba hanampiana ny mpanao asa tanana rehetra eto Madagasikara. Zany hoe natao mba ahafahana mahazo appui amin'ny resaka accès aux matières premières zany izay no isan'ny mazava-dehibe anazy voalohany satria référenciena ao anatin'io tambazotra io daholo ireo mpisehatra amin'izany resaka akora fototra zany mba ahafahany mpanao asa tanana mahazo akora fototra tsara ary amin'ny kalitao izay ilainy. Mamempona ny fidirana ao anatin'ity tabanjotra ity. Ny Organisation des Nations Unies pour le développement industriel dia efa nanomboka tany amin'ny taona 2014 nanohana ny sehatry ny asa tanana manokana tamin'ny alalan'ilay tetikasa tsara izay niarahanay tamin'ny firenena norvégiana dia tonga tamin'ny 2013 izy io tapitra saingy ny safidina ny fikambanana ny arenatsika andray an-tanana mitohy ny tetikasa nanomboka hatreo dia niarany asa kaiky tamin'ny direction générale ny artisanat ihany koa izahay amin'izay hoe fanohizana ny tetikasa izay mba ho matiana bebe kokoa. Tafiditra ao anatin'izay fanohanana ny sehatry ny asa tanana izay amin'izao fotoana izao ny famokarana ny antsoina hoe livret des métiers ny artisanat efa eo ampamarana azy izy io dia mifandray manokana amin'ity tetikasa ny arenatsika ity satria rehefa fantatra daholo zany hoe izy akory mpisehatra ao anatin'ny asa tanana dia afaka mikirakira ihany koa n'ilay fitaovana vonavoakan'ny ministera sy ny arenatsika mba hirosoana bebe kokoa amin'izay hoe mamatiana sy fanamorana ny fandrarahana amin'ny sehatry ny asa tanana izay. Tamin'ny taona 2014 no niforona ny fikambanana arenatsika ary ny taona 2014 izy no voafidy ny ONUD ho mpitondra ny marika tsara mitondra tolo-tanana ara-teknika ara-pitaovana ary ara-panofanana ho fiarovana ny marika malagasy ihany koa ny ONUD. Ny fikambanana arenatsika hikarakara sy ara-asa amin'ireo mpanao asa tanana dia nitohizana zany hatramin'izao izay miaraka amin'ny ministeran'ny industrie sy ny varotra ary ny mpanao asa tanana amin'ny alalan'ny direction générale ny artisanat ary indrindra koa miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka dia araky nio tambazotra arenatsika.com io dia vonona zany ary izy io dia tsy hijanona amin'izao satria tsy maintsy androso sy hiroborobo hatrany araky ny efa fanomezana tokony amen'ny andriamatoa palais général ny asa tanana teo sy ny ramatoa représentant résident ny ONUD teo sehatra iray hanamorana ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny sehatry ny asa tanana araka izany ty tapanjotra arenatsika.com ity ary sehatra iray ihany koa hahatonga ity tontolo ity hanaraka ny ara-dalàna sy ho maty-anina. Ambom-pionan'ireo mpanakanto niaraka tamin'ny ministera mpiay azy androany ny teny vato andro izay natokan'izy ireo hifanankalozana hevitra sy nanaovana tatitra ireo zava-bitan'ny ministera teo amin'ny tontolon'ny kolontsaina. Jemima Daniela eo amin'ny sariny Mamra Samuel Atrany. Isan'ireo sehatr'asa mbola manana olana ny tontolon'ny mpanakanto satria dia mbola tsy ampy ny fiahiana ara-tsosialy tokony hositrahan'izy ireo. Manoloana izany indrindra no antony hitondran'ny ministera pia ny kolontsaina sy ny kanto na ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Fanavaozana ny politika pirenena ny kolontsaina izay hoentiny eo anivon'ny anteny mera-pirenena amin'ny fivorian'izy ireo manaraka eo. Ao anatin'io politika nasionaly io no misy ny satan'ny mpanakanto na ny statut des artistes. Ihany koa mba iresahako an'ity hoe tao anatiny ty rehefa tonga tao ministera dia natsapa fa tsy manana sehatra loatra ampiasaina ny mpanakanto. Na manana sehatra azy izy dia mandoa ofana sy toerana lafo dia lafa rehefa manao fampisehoana. Ity ministera ity ary ampanindretena no ilazako an'izany no nanapa-kevitra fa hamorona sehatra maro mba ahafahan'ny mpanakanto
maneho an'izany talentan'izany ka nyresahana teo moa ny Académie nationale des arts et de la culture akoatra ny mahafianarana azy dia misy toerana fanaovana fampisehoana mazaka 900 place na toerana 700 mipetraka ao anatiny izay azonareo artista isitrahana ary natao anareo izany toerana izany. Isongadina ao anatin'izany ihany koa ny fiahinan'ny mpanakanto satria dia efa misy ny fiaraha-midiniky ny ministera sy ny eo anivon'ny KNAPS amin'izao mikasika izay fiahina ara-tsosialy ny mpanakanto izay ka ny ministera PIA no andray an-tanana ny fiantohana ny latsakemboky ny mpampiasa na ny cotisation patronale an'ireo mpanakanto ireo. Mpiasa ny mpanakanto dia tsy mba afaka mikambana ao anatin'ny KNAPS fa rehefa manapa-kevitra ny ministera fa mifanolovako nandolo cotisation patronale dia mba mitovy amin'ny olon-drehetra ny mpanakanto afaka misitraka n'izany zo ara-tsosialy ao amin'ny KNAPS izany efa mandeha tompoko izany fandaran'asa izany amin'izao miteny izao efa impito izay ny fionana tamin'ny ekipa teknika ao amin'ny KNAPS ary andalam-pamaranana izany sika amin'izao fotoana izao satria efa nanaiky an'izay sosikevitra nareo izay teo amin'ny KNAPS satria zareo moa nanao hoe tsy mety aminay mihitsy le profession libérale satria profession libérale no azana sokajiana tsika mpanakanto dia nanao an'izay solotena izay hoe tsy hoe zahay no mpampiasanareo fa izay fotsiny zany mandray an-tanana n'izay cotisation tokony alohan'ny mpampiasanareo izay. No amafisiny tale général ny kolotsaina ihany koa nandritra ny fionana tamin'ireo mpanakanto teny amin'ny hôtel Azia Ivato ny zava-bita maro tao anatiny izay roa taona ny tantanan'izy ireo ny ministera izay sy ny fanomezana lanja ny kolotsaina malagasy izay isan'ny fanohitra ho an'ny fampandrosoana saika hita teny Ivato avokoa androany ireo mpanakanto rehetra na eo amin'ny resaka hira izany na ny fanoratana sy ankalazaina amin'ny alahady fa 14 ny volana marsa izao ny taom-baovao malagasy anisan'ny manamarika izany ny taranaka Ambotra Biby mitondra fanazavana manodidina izany indrindra ny profesora Andriambololo Nivo izay filohan'ny taranaka Ambotra Biby. Ry malagasy vakovolo eto atoerana Madagasikara sy manerana ny tany amin'ny herinandro io dia hiatrika sy akalaza ny taom-baovao malagasy sika ho avy tokotra manko ny taom-baovao malagasy dia amin'ny sabotsy 13 martsa sy ny alahady 14 martsa. Ny sabotsy 14 martsa 13 martsa no andro tsomaty ary io no andretantsika ny avy tsomaty ary ny alahady 14 martsa no ankalazaina ny taom-baovao malagasy sika rehetrarehetra. Ko amin'io andro 13 martsa io zany sabotsy 13 martsa io zany dia andrehetra ny afy tsomatsika ary isa tokantrano dia hitana ny afy io mba ho karana fizarana ny azavana sy ny hafanana etsika hiatrika ny taom-baovao malagasy ny alahady 14 martsa. Nefa kosa mba isataratsika ny fahakalazana toy ny fanao isa-taona dia anao fitaopovavana hitondrana ny hitondrana ny firenena an'Andriamanitra ny alahady 7 martsa izao metomboka amin'ny rora sasany eny amin'ny fiangonana FJKM Ambotra Biby fitaopovavana raisam-pinoana ka nasana antsika rehetrarehetra tsy akanavana dia miarary mialoha antsika rehetra zany tratra ny taom-baovao malagasy. Boîte rose andraisana ny taraina sy ny etaetan'ireo vehivavy amin'ny alalan'ny fanoratana hita eny anivon'ny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra ny makasika izay avy hatrany. Mitoy ny fandraisana ny taraina sy ny etaetandreo vehivavy amin'ny alalan'ny fanoratana ao amin'ny boîte rose izay mipetraka eny anivon'ny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra ho an'ny boriboritany faharoa manokana dia nanomboka ny 20 ny volana febroary no nandray ny fitarainana avy amin'ireo vehivavy ary efa maro ireo taratasy voaray. Amin'izao fotoana izao tokoa masika dia ho akatoka ny fankalazana ny Valmax ny izay avy eo amin'ny commune urbaine Antananarivo dia nanao iesika amin'ny resaka boîte rose tsy hoe eto amin'ny boriboritany faharoa ihany no misy an'izy io fa amin'ny boriboritany enina eto Antananarivo dia misy an'ireo boîte rose ireo. Ny boîte rose dia fandraisana ny fitarainan'ireo vehivavy eny anivon'ny fokontany amin'izay olana na herisetra hanjady ny vehivavy. Izay zany natonga ny vadiny be ny tanàna nanao an'ny conception ny boîte rose
ary napetraka teny anivony arrondissement afana mandray an'izay fitarainana izay mianjady amin'ny vehivavy eny anivony fiarahamonina. Raha ny fantatra dia anisan'ny jerena manokana ao anatin'izao hetsika fandraisana ny etahitan'ny vehivavy izao ny momba ny herisetra atao amin'ny vehivavy. Mikasika ny fankalazana ny andron'ny vehivavy ho an'ny boriboritany faharoa manokana dia isy ny hetsika ho tanterahana eny ambony-kandrina ny andron'ny 20 mars. Ny fanentanana zao surtout izay eto amin'ny boriboritany faharoa dia mankalaza ny 20 mars amin'ny alasinainy izao eny ambony-kandrina moa zany ny anaovana azy eo amin'ny scolastica doyenien eo mopera eo ampitany fokotany ambony-kandrina dia manentana ny vehivavy rehetrarehetra tsy hakanavaka ho tonga amin'ny fotoana io manomboka amin'ny 7 maraina ny alasinainy mba hiaraka hiady ny zo tsy hoe efa mizomo zany efa eo fa dia hoe ampiseho fa manana anjara toerana lehibe eto amin'ny tany fanjakana ny vehivavy. Marina fa ny 12 marsa dia isy ny Sionambe izay iarahan'ireo vehivavy eto Antananarivo renivohitra ary amin'io no anolorana amin'ny fomba ofisialy ny asa tanterahan'ny commune momba ny vehivavy niainga tamin'ny fakakevitra tamin'ny alalan'ny boîte rose. Ho fankalazana ny andron'ny vehivavy 20 mars dia misy ny hetsika maro no entin'ireo fikambanam-behivavy ao anatin'ny faritra Menabe. Anisan'izany ny dinika arahina fizarana traikefa eo amin'ny samy vehivavy tady-baovao. Hetsika maro no entin'ireo fikambanam-behivavy ao anatin'ny faritra Menabe hankalazana ny andron'ny vehivavy 20 mars. Anisan'ny misongadina amin'izany ny dinika arahina fizarana traikefa izay resana momba ny loahevitra vehivavy mizaka tena sy miaron-doha ao anatin'ny tontolo iainana mirindra ho fampandrosoana lovain-jafy. Ny tolo-tanana aloha dia ministera-mponina zany miara-miasa amin'ny fikambanam-behivavy efa naveriko teo dia ny fikambanam-behivavy zany tena ahitan'ilay manokana koa ary amin'ity taona ity zany tena hisy mihitsy zany ny activité génératrice de revenu iarana amin'ny fikambanam-behivavy izay manana tena vina mihitsy zany izay hoe ho fokotany maro district rehetra zany raha ohatra azo atao amin'izay famboleka zay sady mampidi-bola zany ny vehivavy ao anatin'izay no miaro ny tontolo iainana amin'ny anaran'ny tontolo iainana io zany misy azo ampidiram-bola nefa ny ianao koa zany miaro ny manodidina anao dia izay zany ao anatin'izay satria fikambanana zany no tena miara-miasa amin'ny ministera-mponina dia reny zany no entanay ny fotony any ary efa hisy mihitsy ara ny atelier izay iarahanay anaovana an'izay hoe ahoana zany no atao ampandraisana anjara an'ireto vehivavy anaty fikambanana maro reny mba hampandroso an'ilay tontolo iainana. Ny alahady dia isy ny vavaka iraisam-pinoana izay tonsaina ao Andakabe. Ny andron'ny 20 marsa dia isy ny famboleka izay tanterahana ao Bekonazy. Azo fihinam-boha 2 fototra no volena amin'izany. Isy ihany koa ny fitiliana diabeta tanterahana. Ankoatra io hetsika izay karakarain'ny fitalevam-paritra ny ministeran'ny mponina ao amin'ny faritra Menabe io, ny fikambanam-behivavy tsirairay ao Menabe ihany koa dia samy anana ny fomba ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny 20 marsa 2024. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray ankasitrahana foana ihany koa i Charmel Beauté izay mikarakara ny taovolo sy ny tarehy. Veloma tompoko.